Ernesto, numéro 125, copie-coller de Wawa. Ataoko tsy alikanao zay e, sy manana ternana vianao za raha tsy avy nataontsika iny tsy nahoanao navalonanao. Ataoko tsy alikanao zay e, sy manana ternana vianao za raha tsy avy nataontsika iny tsy nahoanao navalonanao. Ha, Sakino. Oh, mana. Ndraiky tafijôkojôko ny tegna tegny marigny. Samarako namonja fiarahana nataontsika igny. Existe za présente no mambako. Nataoko zay raha jiaby tokony mba tiavanao za. Navalagna anao tsy nahoanao zie. Efa tsy nasiko jery hagnano raha tsy manjary za taminao e. Mateteky marandraigny matsagna sy hariva za mampiadana anao. Oh, merci. Tena mahafinaritra. Mahagaga fa le nisesisesy teo zany tena olona miezaka. Tena mijery anareo ary tena mahafinaritra. Zay amin'ny maha jury fotsiny io an, tena mahafinaritra le ezaka. Ny endrik'i se an, misy ohatran'ny hoe wawa tamin'ny mbola tanora. Mety wawa tamin'ny taona ohatran'ny hoe rahalahy zandriny, ah ya. Rahalahin'i Wawa no mitovy aminao ilay claviste. Zay. Zofo. Zofo tena mitovy be aminao le rahalahiny mpanao clavier. Rahalahiny. F'efa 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 wawa zay. Le eo amle le sur scène le fihetsiketsehana sy ny karazana tena tsara be iny tavoakan'ny seha, ny feo ihany koa an, mahita tena afaka mifanakaiky tsara, afaka miady tsara se raha ny fijeriko azy alohany an, fa mbola tsy anah rery zay aloha. Merci. Manao fisaorana antsika rehetra rehetra any an-tokantrano any izay manaraka tsy tapaka ny copie coller dia eto indray dia mifankahita amintsika zao indray. Eto moa za dia manindry kely manao fisaorana an'i Orange satria Nanao connexion tamina réseau réseau 4G nahafahako nijery an'ireny clip n'i Wawa, nijerevako an'ireny lamba sy hoe inspiration tokony havoaka, ary koa mbola nahafahako nanao connexion Facebook nanentanako antsika rehetra rehetra izay tokony hanohana an'i Copie Coller Wawa dia. Fisaorana be zany nomeko an'i Orange. Tô tsy tigny nandre, i tsy tigny nareo e, tsy tigny ba, tsy tigny ba, ty hanonga ba, ty hanonga ba, ty hiakatse, ty hiakatse, ho vono, ty hanonga ba, ty hanonga ba. Atsika manonga l'escalier. Manonga e, manonga l'escalier. Manonga baba, manonga l'escalier. Manonga am'taninao njarivara, manonga l'escalier. Za tsy hoe tsy mataotra fa mataotra ihany ka, fa mitazona mafy fotsiny amle amle train de tsy maintsy mitazona fotsiny de zay. Ça passe, ça passe, ça passe, ça passe. En bas, en bas, ambanimbany, remonte un peu. Vas-y, Kawiti, Kawiti, un petit peu, un petit peu, un petit peu, encore, un petit peu, un petit peu, stop. Aïe, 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 chacun à son tour. Mamie et papi sont là. Alefa, danse mamie, danse mamie, danse mamie. Tsy magneky papi, ah papi, vas-y papi. Tsisy magneky resy papi, ah papi. Mikatra. Aza adino fa mbola misy ny SMS amin'io efa mahazatra ihany moa, fa ho an'izay mbola tsy mahafantatra dia SMS KP misitaka kely wawa amin'ny numéro 032 32 1 2 3 4 5, ka de manentana mba andefa SMS betsaka atsika mba hanohana ny copie-coller wawa tsy akanavaka io na any amin'ny faritra na eto Tananarivo. Nataoko zay raha jiaby tokony mbatiavanao za, navalagnanao andrano tsy nahoanao signé. Vana no hira noentin'ny copie-coller-n'ny Wawa teo an. Efa miorakoraka, mandihy an, mihira ihany koa ny mpanohana azy an. Tsy aleonao ve mba eto arindrina kely eto akaikiko eto e? Eoo! Hieno ny zavatra ambaran'ny mpitsara amin'izay ary isika. I Fary efa vonibonina ao. Efa vonona mihitsy. Sepotsepotra kely ianao an! Satria nihira be ianao androany fa mandihy no tena efa hitanay. Fa ny anah ny andrasako any amin'ny Coliseum le 400 volt iny e! Les amis! Ouh! Dia ahoana? Ah, kaiza! Dia ahoana? Yes. Ahoana fahitanareo ny ambiance ato? Ny ambiance tena mahafinaritra be aloha aty e. Surtout le rehefa le dimanche ohatr'izao le somary makamaka aina dia tsisy atao dia aleoko sady manao piscine manalaza e, tsara fa mba kely e. Fangaratsojo vehiva dia araraoty no tsisa efa fantatrao f'izy tsy andao tsy mpamponao lazaina kapay tsy tafe nefa tsy vita teny raha ny angavy milatilaty avy eo milaty. Raha hitanareo fa tena hoe tsara ny zavatra nataoko moa zany an de menoa foana le hira alaiko tahaka satria ankafizinareo moa zany le izy an, de ho an'ny candidat izay niaraka taminay tamin'ny tato amin'ny INTSI de tsara zalahy fiarahana, mahafinaritra indrindra na tovovavy an, na nareo rehetra rehetra an, mahafinaritra fa mety hoe mbola eo antsika indray andro any an, de bon chance ho an'ny lisany lesy le gars. Akamako foana lisany ary mety hifankahita foana tsika de zay angambany. Ao ve nareo e? Tsy miady sinika ny fiainy ny vato Lasa izy sy hitako ny tany omba Tsisy raha manjary natao F'izy avao no andohako ao Miasa saina mieritreritra anazy Mitory maso sy hitako raha voasary Mafy loatry ny maso anazy Lany fanahy mibody anangay Nenazy natety Iaho zaro tamanina anazy. Sotie! Mankasitraka. Copie-coller Lola Efa misy ny teny izay efa nomaninareo tao ambadimbadika tao tany amin'ny loge tany an. Ndao ary hanao ny fitenenana. Ie, misaotra betsaka anareo aloha nanohana izay nanohana anay candidat retraretra dia mankasitraka daholo e! Zay. Ya, manahoana ara ny fahitanareo mpitsara ny copie-coller an'i Lola? Rehefa le vao miditra ery le mbola maizimaizina tsisy jiro iny aloha zany ianao mivoaka dia ohatran'ny hoe tena lôla mihitsy amin'le halava sy le bikabika amin'ny amin'ny ankapobeany, mirehatra indray ny jiro an, mbola mahita lôla ihany zay. Misaotra e. Dia ny eo amin'le feo an, hitako hoe ho somary sahirana kely ianao rehefa kelikely eo satria ny zavatra iandrasan'ny mpitsara zao dia le hanakatra be ianao fa ianao manko fetsifetsy le mody hira tsisy manakatra aloha ny ataonao eto androany. Dia manantena anao zany hiezaka be mandrapatonga ny escale manaraka indray fa za sûr fa mbola hihaona eto tsika amin'ny manaraka. Mikotrana tsara amin'ny resaka feo amin'ilay fanakarana izay ny andrasanay amin'ny herinandro. Ok. Efa vonona nandray fitenenana ihany koa i Rindra Dupré. Zay zgo teto nifampiresaka vao niteny ianao dia hoe araiky ery Eric be feo be. Dikan'izay an, miezaka be zany ianao manakatra ny feo ambony ataonao iny dia tsara marihana hoe mafy izany hoe olona be feo be nefa mihira ohatran'iny ataonao iny. Eo aloha kely fasika kely izy bro miotso. Tena misy matotosa sady madio ohatry zao le dala tamin'ny tany kely tonga dia misotsora. Ah, matahotra. Tena milay. Milay be. Lazao izy fa mbola mamiko Na toetra na bika sy fiainany tena laniko Fotoana sisa no andrasana kely F'efa vita tsy anjery Izay ny andro izay nofiko lata teo. Teny kely angambany aloha conseil mianatra miteny R tsara aloha dia manarak'izay an ny resakitsika tamin'ny herinandro amin'ilay hoe eo amin'ilay resaka manakatra ny ahafantarana Lola dia i manakatra be iny ny zavatra tsarainay androany dia zavatra henonay teo ihany dia nety be ilay zavatra natao nefa mbola tsy heno ilay manakatra izay. Izany hoe raha tianao ny hahazo ny hahazo ny voalohany amin'ity copie coller ity dia aza manantena intsony hanao hira ambanimbany amin'ny herinandro fa takaro amin'izay. Dia eo tsika vao mahita hoe tena copie coller Lola ve ianao, fantatro fa sarotra ilay izy an, fa miezaka. Misaotra e! Copie coller, za ndray zao mi-copie coller fa tsy lery. De hum zavatra mba mahafinaritra aloha zany hoe misy olona mitovy aminao, misy olona miezaka ny ho ianao de fifaliana ho anah zay zavatra zay. Ka mi-encourager an'lah lesy a! Amin'ny zavatra atao rehetra rehetra. Faly fotsiny aho hoe copie coller dia ianareo no mahafantatra hoe manahoana sy manahoana fa copie coller milay be!